Faly miarahaba antsika rehetrarehetra ny tenako a. Inona moa izany, miarahaba antsika rehetrarehetra ihany koa tratry ny fetin'ny mpifankatia Black Nadia a. Dia mirary fiainana sambatra foana ho anareo a. Enga anie mba tsy hisaraka, mba tsy hisy ny sampona. Dia manaova fety tsara be androany a. Asehoy anazy fa tena tsy ny marina ianao. Azafady koa ilay fleur-ko iny. Ia. Dia efa nahazo cadeau ve ô? Malaky e. Efa nahazo cadeau ve daholo ny vehivavy rehetrarehetra? Hozy izy Black Nadia hoe, Black Nadia hono efa folaka, efa tsy manataka intsony, dia atoroko anareo ny cadeau-ko. Ty ny cadeau-ko. Voilà, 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 voilà. Efa tonga akia ianao. Mamy anie zany fitiavana ery zao. Mashallah. Ie, bon, sao dia mbola henikeninareo iomakomana andeha hanao manjamanja amin'ny fetin'ny mpifankatia androany, dia nezahako ihany koa moa zany a, androany a no anomezako an'ilay cadeau. Le cadeau nampanantenaiko tato tamin'ny jeu, tamin'ny cliptsika, mba ahafahanao a manao fety kely amin'ity cadeau kely avy amin'ny Black Nadia ty. Bon, manaraka voalohany indrindra aloha zany a, isaorana betsaka ianareo mpankafy izay mankafy sahady an'iny hirantsika iny. Hozy izy nareo hoe zay le Black Nadia. Za fa niteny anareo hoe io nge hoa efa letaleta, efa ao anaty, efa tsisy hoe lasa mirahira foana, bla bla bla. Miezaka zany zay mi-s'adapte ao anatin'le rivotra, fa sinon apetrakay foana le couleur anay. Dia mampanantena antsika mpankafy foana Black Nadia fa hanome zavatra tsara be foana ato ato. Aza miala lavitra ianao fa ho avy ny clip ny she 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 zaza telo tsy mampihintsana. Misy grand koa moa zany atao aorianako ato, mpikolokolo sy miandraikitra ny resaka com, Ferady. Merci beaucoup Ferady a. C'est un petit génie hein? Génie, génie tedala izy no miandraikitra ny com antsika ato. Matokisa fa hanome zavatra tsara ho antsika foana zany ny ekipany teman'ny Black Nadia rehetrarehetra. Merci beaucoup Ferady hein, afa-po tanteraka zoky hein, saorako Zanahary nahazo anao. Volamena latsaka potaka anao zandriny tsiponiko hein. Bon, karaha ty amizay koragna avia Ferady hein. Valin'ny lalaontsika amizay ary a, miandry anareo monsieur Ferady a, mon assistant préféré, fa atao ambadimbadika ato. Iny enay, iny enay efa misy volamena 24 carats ao anatiny io fa asehoko anareo rapitsy. Tsy hita. Ty voalohany. Aka io anaovan'ny zareo na misy taindelo zay ony a, kavinoriny ty. Bon, izy le voalohany a. Mille mille. Aiza aloha ny voalohany? Bon, voalohany nahazo an'le lalao a, zay mahazo an'ity 200 000 ariary ty a, i Waldi Vivi. Waldi Vivi, mba midira kely kindry ato anatin'ny com saramba ato neny, s'il te plaît, fa miandry anao ato ny cadeau anao, lay 200 000 ariary nao. Waldi Vivi, non, oui, Waldi Vivi ato ve ndry am'izao fotoana zao? Fa indri no nahazo an'ilay loka 200 000 ariary a, ndry no be ina zany filazako anazy ty? Be réaction indrindra. Ndry no be réaction indrindra, 2544 réaction neny a. Makasitraka, de merci foana foana amin'ny fankafizana neny e. Mety hoe tsy mankafy koa ndry fa nanao kilalao, fa nazana ty zany a, makafiza Black e. Ye, mbola tsy mamaly commentaire aloha za zao fa mbola miandry ny Vivi a, fa rehefa avy eo za mamaly commentaire anareo rehetrarehetra. Voalohany a, Waldi Vivi io a. Mivadika ty ato anatin'ny Facebook ato io. Waldi Vivi a, io izy io. Voilà, raha maheno anay Waldi Vivi am'izao fotoana zao, de mba midira ndry ato a, sinon midira ndry message a. Tsisy MP nazy. Midira MP ao amin'ny Black Nadia Waldi Vivi ndry am'izao a, de mila fanamarinana izahay comme quoi hoe ianao marina io. Tamin'ny jeu nay manaraka teo zao a, nisy compte fake anankiroa de niparticipe tam'le jeu izy, de i Waldi Vivi, merci beaucoup. Mba le fasy kely eto. Ah là là, tsy maintsy amin'ny telefoniko ty nanaovantsika transfert. Transferena ahoana ny anaovana an'izany ty manko vola seho, fa ny transfert ataontsika amin'ny telefoniko. Bon. Rehefa tapaka. Postentsika rehefa avy eo. Tapaka izy de mandefa tsika. Bon. Ah, Waldi, félicitations neny a, ndry mahazo ny voalohany a, mahazo an'le 200 000 ariary. Mba midira kely ndry amin'ny message atao amin'ny Black Nadia a. Ah, ny contact ndry a sy ny mombamomba ndry. Andefasana an'le vola zao de zao any aminao. De mila seho ampahibemaso eto zay rehetrarehetra zay, fa indraindray lazain'ny mpankafy mandainga izahay. Ozy izy zareo hoe tsy manome valina kilalao kory Black Nadia. Si, misy manko ny olona sasany a manao inona moa ty? Ny olona sasany tsy compte fake ny sasany ohatran'izany. De ahoana nomezantsika vola ny compte fake, fa porofo mazava comme quoi hoe ianao marina no tompon'ilay izy. Mbola ho avy foana ny lalaontsika, mbola ho avy ny lalaontsika, mbola be da be ny iarahana eto a. Fa Waldy Vivi, miandry ny message ndry zay a. Miandry ny message ny Waldy Vivi. Vivi sa Vivile? Io ve no tena volomaso, volonao tsara be io? Ah, anka. Za ki tsisy volo a. Za ngita volo be, ratsy be ny voloko, fa tantsiny Fabiola ki zao manao magie mamanjamanja anay zao. Tsara be kosa ty a. Tsara be ny boucle an'ity. Fa araraoty amin'ny tantsiny Fabiola fa ao misy anazy ty. Vao nanao anazy ty a, de tsy tiako esorina intsony mihitsy satria tsara be, manja be ao anatin'le izy. Zay. Aza miditra appel aloha ry fianakaviana fa mbola manao jeu zay zao. Arabaina hono ndry Waldy Vivi an. Arabaina neny a. Miandry message nao ato amin'ny Black Nadia officiel a. Miandry message ndry ato a. Tsara tafitrano, merci. Efa tonga ny message ny. Miandry message ndry aneny a. Zay vao miditra amin'le faharoa. Merci beaucoup. Zao Black Nadia naturel. Naturel avec perruque sao de hisy ndray koa ny tatasika eo. Mbola mitana tsara maman, mbola tsy miketrina ny tanana, mbola io mitana tsara io. Mbola mazaka 26 ans. Fiainana dolo zany. Tiako be couleur anao chocolat teo izy, za tsara couleur ka. Za aloha keza presana fa mbola hanome cadeau olona. Sinon tiako be nareo an. Any? Eh, Vivi ki mba lefaso le message ndry a. Nagnay ka ty Vivi he. Vivi. Misy izy io de message zany. Mama Danger, hello hello. Efa ho avy ny clipin'ny Mama Danger so de ay message ny zaza zany. Ndry nanao commentaire teo nefa ndry tsy miditra ary amin'ny page, ary amin'ny message ary. Mino aho fa tsy angatry ndry a. Sangisangy Black Nadia tiako tsara. Ah? Ah, sy magnahy. Zao couleur anao zao no tena soa. Ah. Coucou maman love, tiako be volondry. Araroto amin'ny chic by Fabiola neny ao misy an'ity a. Mbola tsy lany ty. Taty pa mba meo rano amin'ny verre. Oh. Jerena messenger sao de connecte messenger izy. Amin'le compte. Bon, i Vivi mbola tsy ato hatramin'izao. Tsy maintsy voalohany eo manko zany. Mbola tsy nandefa izy, mbola le Vivi, miandry message ndry zahay. Ho nareo ke gia tara ke anareo. Zaho nanao ka ino moa tiky, nanao jeu tamin'ny boaha clipiko iny. Ialako tsiny aminareo zay tara hein. Vraiment désolé hein. Taty pa. Ohatra misy olona mivavahady eo henoko. Merci fa tsara be ilay hira. Ha, merci. De rien, miezaka manome zavatra tsara. Mbola manome tsaratsara foana. Za maman love mba mihaona de kely ara. Mekina ke. Coucou maman love Fasha. Magneva anao fagneva anao. Ah, da magneva itsisha. Ino kay le jeu fa tsy naharaka maman. Azalahy e, andraso fa ela be izy an. Bon. Le tonon'ireo faharoa. Aleo hiditra amin'ny faharoa fa za koa tsy hijanona ela eto fa iomakomana hanao manjamanja. Ah, ia misy livraison vavahady ao. Faharoa, satria moa zany Vivi tsy miditra ato amin'ny commentaire, amin'ny message privé nay a, de. Merci. Ah, hita agnatin'ny vidéo ry taty. Ah, Bon, ny mpandresy manaraka dia i Nomentsoa Juliana. Nomentsoa Juliana, ndry mahazo an'ilay 100 000 ariary satria ndry nitazona ny faharoa. Midira kely akia amin'ny message MP anay a, anamarinanay fa ianao marina io a. Ianao anisan'ny be réaction faharoa indrindra. Dia 1543 réaction NG. Averiko an, 1543 réaction NG dia mba mijira kely ao amin'ny message-n'ny page an, fa hanefa ny cadeau anao izahay izao. Ty moa zany ny cadeau an-dry ry Nomentsoa Juliana. Mbola hisy jeu asiana foana foana ve? Abonneo ny page, abonneo ny page dia hisy ny jeu antsika. Abonneo ny page tsika aloha. C'est crédit tse ndraso tse koa le nareo koa ke ah Faharoa Nomentsoa Juliana ao ve ndry mba mivoaka kely neny a io izy io Nomentsoa Juliana mba mandefasa kely ki neny am-peo aminay comme quoi hoe anamafisako tsara hoe indry marina io an andefasanay an'le 100 000 ariarinao. Dia misaotra betsaka anao nandray anjara dia mankafisa Black Nadia foana foana dia manaova fety sambatra androany raha manan'olon-tiana. Miandry ny message ndry zay dia bon iza ny fahatelo? Miandry ny fahatelo, fahatelo, fahatelo. Jonathan Presley. Jonathan Presley. Io zao no nomen-tsoa an. Ino metso? Tsy maintsy aseho eto manko le izy dia aiza Jonathan Presley? Ah, le raha zany le fahatelo teneniko zany. Eh, aiza Jonathan Presley? Last look. Last za hiditra eto vetivety fotsiny. T'inquiète zandry. Ndraso. Io izy io fa nandefa message. Ato le raha ka. Ty izy e. Aika tsy black Nadia akory ny ataonao eo nefa tsika sahirana manao an'ity. Ah zala. Azafady. Mbô compte-nao. Azafady. Tsy mety zany. Azafady fa za koa nivadika tany. Ianao fa misy an'ity mbola miditra aty koa. Aiza message ndry teo efa nandefa izy teo fa. Draso misy zavatra jereko. Draso, draso. Efa nandefa message ndry, avereno kely message ndry azafady a. Be dia be kely mandefa message dia lasa any ambany be any. Fetsy be reo. Azafady koa ny. Efa mivavahady akato angalan'le tafitrano nareo ki comique. Za ke za dalaina ka. Ika. Bon, ny fahatelo zany zao a, andraso fa adinonay ny noter anazy fa hiverenako kely eto vetivety izy fa tadidiko izy. Le fahatelo. Izy ty. Eo a Jonathan Priestley. I ah, Yasina Fabergé. Fabergé. Yasina Fabergé. Ndry koa anisan'ny be réaction a. Yasina Fabergé. Mba mivoaha kely ato ndry azafady. Yasina Fabergé. Le nahazo faharoa teo a nomentsoa tsy haiko. Ao anatin'iny daholo izy. I anatin'ity fa Yasina Fabergé. Io mahazo ny fahatelo mahazo an'ilay 50 000 ariary. Io. Dia miangavy anareo tompoko. Midira anareo MP aty aminay zao an. Satria alohan'ny andefasana vola aminareo kosa aloha matetika izay very vola amin'izao ohatr'izany taloha. Tena ialako tsiny. Matetika izahay very vola. Fa alohan'ny andefasanay an'io, azafady aminareo, mijira MP de ao tsika miresaka. De rehefa lasa amizay ny volanareo, tsy mety mandeha ay io kineny a. Voilà. Bonjour. Efa miresaka zao zay sy Mamotso. Mamotso? Karaha Mamotso koa anarany ato. Le faharoa io. Ka manino izy Mamotso nefa ary amin'ny page ary izy, iza moa le jereo koa le anarany. Mamotso Juliana ah izy. Nomentsoa. Miala tsiny, miala tsiny ah fa anarana hafa no mandefa message aminay ato ah. Ya. Anarana hafa mandefa message aminay amintsika miteny zao, hitanareo zay? Anarana hafa de sary tsy mety andefa. Fa maninona aky Namotsoa ny anaran-dry amin'ny MP nefa eto ity page ndry ity mihitsy no ilainay mandefa message, tsy zany moa? Io page iresahan-dry aminay io ry Nomentsoa a. Ohatran'ny Namotsoa zany koa ny ato azafady. Famadika foana nge raha ty ka. Désactiver amin'ity koa ny compte-nao dia mba janony ato foana rehefa avy eo azafady fa raha dia manahirana. Amizay tsika tsy very ao. Tony alao tany aby tony. Mandreraka fotsiny reny. Mba azafady akia a, le tena compte le compte ndry amin'ny page io resahan-dry aminay mihitsy no andefasina ty ko disoiko ty. Ah, zakinao. Ah, iady e. Tsy mety mahazo, misy fetsy be fa mailo a. Oui. Aoka akia mba tonga ato ara ny MP-ko. Tonga ato ka. Kino foana amin'ny compte-nao moa le black na diato. Da ampidino foana. Ampidiro ndraiky ray zany. Avereno foana ny anao manko mora botsy. Misy mamorona compte vetivety dia misoloky bien sûr. Ah zalahy dia avy eo amizay zay lazainareo hoe tsy manome an'le loka. Tonony fotsiny ty mandefa ny ato nareo zay nahazo. Mandefa ny ato marina misy teny reo zany marina zany. Zay mahita anarana aty amizay io no misy anazy. Fa reo ato mikopia daholo. Ay, be dia be hono mikopia ao fa mba midira kely nareo amle compte Kantonena Ornella Edith a, misy sariko manao lamba mavomavo. Midira amin'ny compte Kantonena Ornella Edith a, misy an'le sariko manao lamba mavomavo. Kantonena Ornella Edith. Bon, zay zany re tompoko fa tsy haharitra ela eto ny tenako a, fa rehefa lasa daholo reto vola reto de capturer-nay a, De postena eto ho hitanareo comme quoi hoe nanome cadeau marina i Black Nadia. De misaotra betsaka anareo rehetra rehetra mpankafy Black Nadia foana foana manaraha ny pejy an, de aza adino ny mi-like ny zavatra ataontsika. De ho avy tsy ho ela ny clip-n'i Shesheshesheshe Mama Danger. Merci. De mirary soa de mahavita fety sambatra. Tsy fafako ty vidéo ty ahitavanao efa nivaly ny kilalao an, de rehefa avy eo.